Tsika zany nanana procédure tamin'ny 2013 dia io procédure io ilay tratran'ny délit de justice asanareo dia amin'ity zany ilay izy relancenay monnaie structurale no nandoavanay ny gasy ny caution zany aniakina ny cautionnement na consignation izay rehetra ny candidat nanao an'io tamin'ny 2013 dia mbola firenanay ilay izy tamin'ity satria mbola tsy notsarain'ny ACC ilay izy tamin'izany tamin'izay no tour électoral spécial AS2 nanao an'ilay izy dia amin'ity zany no fantatra no fiantraikan'izy io eo amin'ny raharaham-pirenena satria raha mahatsikaritra nareo dia patron daholo no candidat amin'izao fa tsisy candidat ny fonctionnaire na ny olon-tsotra ny antony satria natao nitandrina be ho an'ny patron le caution mba aliana candidat mba tena marina moa za mihitsy nahiditra tamin'io caution nasolotra be io ary fantatry ny télévision 124 sy ny fahitalavitra sasatsasana ohatra nisy ny radio hoe nisy an'ilay fandarana anazy rivako ny ombasom-pirenena iny dia ohatrany hoe sanction zany avy taona foindrindra mihitsy nasolotra avy efatreny le caution mba aliana anay dia kanto moa zay men'Andriamanitra fahaiza manao dia izay monnaie structurale zay no entinay andresena anazy